mety efa naheno ianao tanoany hoe hypnotisme, hypnotiseur, hypnose. De rehefa nivezivezy tany feo ka mijerijery tany sika na nahita ihany koa de lasa miroro saina hoe inona ary ty zavatra ataon'le olona ty, inona marina ilay hypnose. De tsara marihana zany ty ampiandohana aloha satria izay ny tenenin'olona be da be hoe manompo zampy, manao zavatra asany maizina. De zay ny tsara apetraka tsara hoe ny hypnotisme de tsy zavatra sampy na fanaovana zavatra hoe asany maizina zany fa séance anankiray izy ty. De ny olona hypnotiseur moa zany, zay zany filazan'ny olona mpanao hypnotisme, hypnotiseur. De ny olona mpanao anazy de misy zavatra takina any am'le olona fa tsy hoe zay tianao rehetrarehetra de zay koa mba hanao zay koa mba hanao an'izao, fa mila olona tena hoe mazoto mikaroka satria saina no laloviny eto. De mila olona tia mikiry ihany koa, mila fikirizana ao anatin'le izy de manaraka ihany koa mila miavaka amin'ny fiarahamonina ny hypnotiseur satria ny fieritreretan'ny olona zany hoe toetrana hypnotiseur zany de olona endry, olona fitaratra, olona modely ihany koa. De raha omentsika angambany hoe famaritana tsotsotra sy mahalazazy ho antsika mpiaino rehetrarehetra de ny hypnotisme somary azavaiko kely amin'ny teny français ihany le izy, alanantsiny amin'ny teny vahiny satria zay angambany mahalazazy kokoa. De hoe état modifié de conscience, zany hoe fanovana fieritreretana olona mihitsy ilay izy. De rehefa tratran'izay hypnotise zay le olona de iny le olona le ataontsika ohatrany hoe matory. Raha mahita manko tsika ny horonan-tsary séance anankiray hoe manao hypnotisme le olona anankiray de voalohany aloha iny zany tsy maintsy mahita foana tsika hoe apatorily le olona. De rehefa matory am'izay le olona de tsy matsiaro tena intsony fa ilay feoan'ny fieritreretana iny am'izay no apresahan'ny hypnotiseur. De iny am'izay ny baikoan'ilay hypnotiseur, zany hoe tsy matsiaro tena intsony le olona fa ny feoan'ny fieritreretany sisa no tompon'ny tenany. De fibaikoanan'iny zany ilay atao hoe hypnotisme. Inona nde ho baikoan'le olona, iny resahana, de iny ihany koa no ifankazahoana izy anankiroa tonta zany. Zay ngambany ataoko hoe famaritana tsotsotra mba hahafahan'ny be sy ny maro mahazo anazy, fa amin'ny teny vahiny moa tena malaza anazy hoe état modifié de conscience. Le izy zany baikina eritreritra. Zay izy zany raha ohatra tenena tsotsotra. Le olona patoriana mety ho velona sa tsy ho velona tsony. Zay mihitsy ny fanontaniana mipetraka. De eo mihitsy ny mampisalasala ny hypnotiseur, zany hoe ireo olona nianatra sy nandalina, eo mampitahotra indrindra hoe rehefa patoriana le olona de omena zavatra izy, omena suggestion zany izy moa mazava ho azy, de mifampiresaka de rehefa vita ny séance anankiray an'le hypnotisme anankiray de mila tairina indray le olona satria zay ny lalàna an'le izy hoe ianao napatory anazy de foazo izy, de foazina izy. De eo foana mipetraka fanontaniana hoe de ahoana zany io raha ohatra tsy taitra tsony tahira, ahoana io zany raha sanatriavin'ny vava ka tsy matadidiny anarany tsony. Satria aka ohatra kely fotsiny sady miditra ihany mosika rehefa aveo hoe ohatra anankiray zany ty ao anatin'le séance na hypnotisme hoe apatoriana le olona de apresahana de hovaina ny anarany zany ohatra hoe aka olona anankiray tsika mialana tsiny ohatra sendra misy mitovy anarana moa zany, ohatra hoe alaina zany Rakoto de hypnotisena izy de matory Rakoto de apresahana am'izay ilay feoan'ny fieritreretana, le conscience-ny de miteny ny vavany de miresaka tsara ohatry ny olombelona izy. Ao de tenenintsika izy hoe ny anaranao manomboka androany lasa rabe. De iny am'izay ny anarana hoentiny eo ary tsy tadidiny tsony mihitsy ny tena anarany, ratsy foazina mihitsy izy averina en état normal. De eo foana mampitahotra hoe de ny hypnotiseur ihany tsy maintsy mamerina zay. Izy ihany mamerina zay, fa ngambany raha ohatra somary hoentiko lavitra kely le izy ohatra hoe ampimezitsika indray le olona efa en état d'hypnose izy zany, efa tafiditra ao anatin'le hypnose. De zay moa ny filazana azy hoe en état d'hypnose, sous hypnose. De rehefa tafiditra le olona de asitsika meme izy
de tena meme ohatran'ny olona meme rehetrarehetra. De iny ngamba ny angalako ohatra hoe tsy possible kosa raha ohatra hoe olona ime mandra-pahafatiny zany. Zany hoe ny olona sozy hypnose zany tsy maintsy taitra foana ka tsisy mampatahotra hoe sao de tsy ho taitra na hoe sao de ho very ihany koa ny sainy. Fa malasa eritreritra ihany zany. Fa ilay izy zany rehefa hiditra ao anatin'le sehatra mila manana fatokisa-tena be ny hypnotiseur. Hoe tena vitako haiko ary rehefa haiko ny ampatory azy haiko ihany koa ny mamerina anazy ao état normal. Ianarana ve? Ny hypnotisme ianarana. Mila fianarana, mila fandalinana ihany koa ary le izy tsy sangisangy na kilalao fa mila fihezana be ary misy kotrana be koa ao anatin'io fa tsy afa manko le hoe mianatra ny ampianarana de hoe ty atao an'izao de ty ato zavatra tsotra kely hoe mila miana desona de haiko ty zavatra ty fa tiana mahay lesona takin'inona ary mila olona endry, mila olona tia mikaroka ary indrindra mila olona manana finiavana sy fatokisa-tena ihany koa. Zay ngamba ny ataoko hoe raha fianarana tsotrotry le izy de mila kotrana be da be io tsy vita amam-bolana, tsy vita hoe 2 volana 3 volana fa misy kotrana be atao anatin'io raha tsy teny fotsiny satria rehefa sady miditra kely ihany moa miditra ihany sika rehefa aveo rehefa apatory an'le olona de miasa daholo na ny maso na ny vatana ny fihetsika. De raha ka ohatra zao sika ny bibilava. Ny bibilava io lay misy an'le hoe fijery hypnotika. Ny bibilava zao rehefa mihaza tsy manana tanana tsy manana tongotra ny bibilava. Ny masony no ampiasainy. Fa ny masony ampiasainy. De jereo tsara hoe raha ohatra hoe misy sahona tiany de jereny amin'ny masony iny de ny anelaela eo de tsy mahetsika. De tsy mahetsika tsolo le sahona. Zavatra saritakarina be zany zavatra zany zany tontolo ara-panahy le izy. Zany tsisy fanompo-tsampy aoka zava tsara raha petraka tsara hoe tsy misy fanompo-tsampy zany. Fa zay ary ny akaiky ohatra akaiky indrindra tonga de tsy mahetsika le sahona de aveo alaino azy. De mihoatra lavitra noho izay ny hery ananantsika olombelona. Ny biby ary mavita ka hoantsika olombelona. Zany hoe nytika tongavana hoe io masontsika io manana hery ngeza be zay tsy takatry ny saina. Fa ndraindray moa sika matory de variana ny ambany maso de miaina ny fiainana andavanandro de tsy fantatra tsy hay ihany koa le izy. Ka anisany hoe tombony be ho an'ny mpiain'ny tompy radio roa amin'izao teboka-valo ny sehatra tahaka zao alalana zavatra na de hoe tsy voatery ary hoe hianatra ino na hay fa tsara foana ny mahalala sy mahafantatra de mba manova fomba fijery amin'izay zany de inoko sy anteneko zany fa ny mpiain'ny top radio manomboka eto de tsy hiteny intsony an'le fomba fitenin'ny olona sasany hoe manompo zampy asany mahaizana ny hypnotisme. Ianarana mila kotrana be ara-tsaina daholo ngambany no tena kotrana be ilaina ao anatin'le izy. De raha ohatra hoe hidirantsika lalindalina kely misy olona marary mahasitrana olona marary ve ny resaka hypnotisme? Eny tompoko tena mahasitrana mihitsy. Arak'ilay izy hoe fibaikoana ny feo amin'ny fieritreretan'ny olona de misy zao sehatra maromaro mety hoe afaka ampiasaina ary tena ilaina be an'le izy. Ny anankiray ohatra alaiko ilay olona didiana. Misy fotoana ny olona didiana tsy mazaka anestesia de miasa ny hypnotiseur apatoriany ilay olona amin'ny alalan'ny hypnotisme. De rehefa matory izy de amin'iny izy no didiana. Zay ny anankiray. De ny anankiray ihany koa ilay hoe olona sarokenatra na sarotahotra afaka esorina ihany koa amin'ny alalan'ny hypnotisme satria zao rehefa patoriana izy de apresahana izy de tenenina mihitsy izy hoe manomboka eto ianao tsy matahotra intsony, manomboka eto ianao tsy sarokenatra zany intsony, manana fasahiana amin'izay ianao manomboka eto. De iny ilay tonga de zavatra voarayany, zavatra resahana anazy ny voarayany de mety afaka manala an'izay ihany koa zany ny hypnotisme. Zay zao ny ohatra anankiroa azoko raisina angambany. Resaka manala aretina tiako tenenina ankoatran'ilay hoe
olona ho apatoriana satria ho didiana. Fa misy aretina mihitsy ohatra ataontsika hoe mitaiza azy. De ilay aretina mitaiza azy ve voasiton'ny hypnotisme. Ny hypnotisme moa zany araka nazavaiko tany am-piandohana de fibaikoana feon'ny fieritreretana. De raha hoe aretina mitaiza de zay kosa tsy afaka satria hoe aretina mitaiza. Na raha ohatra ataontsika hoe misy aretina mandalo hoe tsy de azoko tsara le fanontaniana ohatra misy aretina mandalo ataontsika hoe voan'ny tazo mahery le olona, ataontsika hoe tratran'ny Covid le olona. Zay kely herim-batana le olona, zavatra ohatr' izany. Ataontsika mahitsy be ngambany hoe tsy voasitrana satria tsy fanasitranana aretina le izy. Fa azadino nefa fa ny hypnotisme de science anankiray tena ianaran'ny olona eny amin'ny anjerimanontolo io ao anatin'ny resaka psychologie. De misy olona tena mpandalina mihitsy, tena hoe mianatra an'io fotsiny zavatra ataony, fa eo am'ilay hoe aretina voasitrana tsy kosa satria ataonao ahoana moa ianao voan'ny Covid de ny feon'ny fieritreretanao tenena hoe tsy voan'ny Covid ianao de lasa ny tenanao fotsiny zany no hoe tsy voan'ny Covid nefa le otrika aretina inge tsy afaka iny ao anaty. Fa miresaka an'izay ihany koa isika de ialana tsiny satria ao anatin'ny fandarana masaky isika. De amin'ny mamasaky anazy zay de ataoko hoe pasatifikaavana izy ty tsy afenina fa rangarangy. Misy ireo karazam-pinoana maro mampiasa ny hypnotisme am'izao eto amintsika. Somary mety mandratradratra sofina le izy nefa ny ataoko hoe marina le izy ary zay no masaky anazy moa zany mazava ho azy de tonga de tenenitsika mihitsy zavatra zay hoe misy andreo mpitondra fiangonana na mpapivavaka. Tsika moa zany tsy hanonona finoana moa mazava ho azy fa misy am'ireo mihypnotisean'ny mpivavaka de zay no mahatonga le mpivavaka resy lahatra satria vao hypnotise ny sainy hoe aty ny lalana mety, aty ny lalana tsara. Zay manko le hypnotisme hoe fibaikoana an'le sain'olona, ny feo amin'ny fieritreretan'ny olona. De rehefa voabaiko ka manaiky an'iny izy de zay tsy malala afatsiny izy ary resy lahatra tanteraka izy. De zay no mahatonga an'ilay hoe ialako tsiny tena ialako tsiny fa masaky moa tsika zao. De misy rehefa tonga ny fotoana ka hoe miteniteny eo lay mpitarika fivavahana tonga de mitsipatsipaka satria vao hypnotise le olona de manaiky an'izay zavatra tenenina anazy. Tena mampalahelo reny zavatra reny satria marikana fahantrana anankiray koa moa zany le hoe fitombony finoana be da be mitombo de olona namana anankiray zay hoe raha ny tena tokony ho izy tokony sekoly mibetsaka noho ny fiangonana. Fa am'izao fotoana izao nefa aiza le izy. Moa ve tena zay zava-misy marina eto amin'ity firenentsika ity. Fa vao hypnotise le olona de manaiky tsy sazoka. Tsy safidiny tsony le izy. Fa voabaiko le feo amin'ny fieritreretana amin'ny alalan'ny maso. Amin'ny alalan'ny resaka ihany koa mazava ho azy. Fa io maso io mahavita hery tsy takatry ny saina. Ary izay no tena ilaina ao anatin'ny hypnotisme ny fomba fijery. Ianao mety hoe afaka omeko etiany hoe ahoana moa ny fomba ikotranana amin'ny maso rehefa avy eo hidirantsika zay fa mila kotrana be io maso io fa io masonao mijery le olona koa de efa afaka apatoriana anazy. Iny moa zany ataontsika angambany hoe olona efa nandalina ela amantonany maro ary efa nitsihatra maro ihany koa no manana an'izay zavatra mystère le izy satria tsy takatry ny saina nefa manana ny hery ngezabe tena ngezabe ny masontsika olombelona. Zay le fibaikoana ny feon'ny fieritreretana zay. Lay olona ve rehefa patoriana ka resahana de sokirin'ny hypnotiseur koa ve ny ataontsika hoe ny secret. De tantara ve? Tsara fipetraka be le fantany hoe le tsy mahita valy fa mahita valy tsara tsika de mahakasika an'izay indrindra azadino aloha fa raha vao mieritreritra ny anao ratsy amin'ny fahaizany hypnotisme ianao de tsy ho lasa lavitra ianao ary tsy ho tonga lavitra amin'io zany ianao fa iny foana no mamaika ny olona hoe ty halala zava-miafina de hoe io ihany koa le hoe raha misy olona ve ny atsena eny de apatorizina
de resahana hoe alefaso aty daholo ny volanao eny an-tsena le mpivarotra io alefaso aty daholo zay volako satria zay izy hoe fibaikoan'ny Fieritreretana na tsika alaim-panahy am'zay hoe ary tena andeha hiresaka antahiry afa zay ny tena fikako andeha angalako an'lay zavatra ary satria hoe baikoana de zay zavatra zay tena fadio elao ary tsy tafavoaka ao anatin'izay ianao raha vao zay ny eritreretana tsy entina novandratsy de miditra eo am'le secret am'izay tam'izany fotoana moa sady mitantara kely ihany rehefa nianatra tam'izany deuxième année teo ngamba tam'izany nianatra ny hypnotisme de misy mpiara-mianatra aminay tsy mino tena tsy mino izy tsisy zany de nalaina vidéo le izy de napatorina izy de napresahana ianao io manao azy de rehefa napresahana izy de nasina ny tatarainy ny zavatra ny fampiresahana manko hoe misy vehivavy zay miara-mianatra aminay de elasy vehivavy io miaraka mbola tsy ao anatin'ny hypnotisme tsika sy tsy miaraka zany zay fa zao ny hypnotisena am'izay izy de nanontaniana miaraka marina ve elasy vehivavy io tonona moa zany anarany mazava ho azy fa nilazainy teo daholo ny marina rehetra aty tonga hatrany amin'ny hoe efa no tokotany an-trano io de zao de voatantara tsara daholo rehefa vita ny séance d'hypnose anankiray de nivoazana izy nampisehoana anazy le vidéo fa tsy mino izy nefa vidéo nalaina taminazy somary mystère le izy ary rehefa tsy olona mahalala saina ianao de ohatrany hoe sasa ny maizina ohatrany zavatra tsy lojika mihitsy le fitenenany fa zay mihitsy le izy zany hoe afaka amatarana secret an'olona tsara mihitsy afaka ataonao tsara mihitsy ny hoe ohatra fotsiny ty sady sangisangy zaritena ihany hoe misy mangalapina anao an-trano de hypnotisena tsirairay hoe zazy ireo de anotaniana hoe iza nareo ny nangalapina natato valiny somatsara valiny mazava tsara ny amaliny anazy zany hoe afaka amatarana secret an'olona de indrindrandrindra ho an'ny mitodika satria misy lehilahy mieritreritra hoe ao anatin'ny sehatry ny fitiavana kely indray moa zany ty hoe apatoriko le vehivavy de anaovako an'izay tiako atao misy lehilahy tena manao an'izany hoe de hianatra hypnose anaovako an'izany satria tsy mety manaiky mihitsy le vehivavy tahira tsy mety mba tenena izy hoe zao tsy mety manaiky mihitsy le vehivavy de hoe ampianary hypnose ozy izy de apatoriko izy de ararotiko am'izay tiako anaovana anazy tena fadio tena fadio fa tsy mety raha vao hoe anaovana zavatra ratsy ny hypnotisme mahaliana be tena mahaliana be mihitsy ny fikitranana na ara-tsaina misy koa fikitranana ara-batana ve mila herim-batana ihany koa ve izy satria rehefa mampiasa saina mantsy miasa ny vatana na ny vatana miereraka na ny vatana me matanjaka miaraka amin'le saina matanjaka ny voalohany indrindra aloha ny tena ngeza indrindra de eo am'lay hoe averiko foana le hoe olona matoko tena satria raha vao olona tsy matoko tena de tsy eto io zavatra io eo am'le hoe matoko tena ohatra fotsiny hoe apatory olona ray de matoko ny tenanao ve anao fa tafafoanao io rehefa avy eo raha vao misy fisalasalana kely fotsiny de aleo tsy manao tonga de tsy manao fa mila fatokisa tena ngeza be le izy hoe apatoriko io de aprezahako io vaiko ny anaran'io ataoko tsy mahatadidiny chiffre 1 à 10 tsony fa tonga de 11 ny tadidiny io de avy eo mila hainao mamerina an'izay de tairina izy avy eo zay ny voalohany indrindra hoe fatokisa tena aloha zany avy any amin'ny tena manokana ny faharoa manarak'izay ny resaka maso fomba fijery tena kotrana be io ohatrantsika le mampiady maso tambola kely reny eo amin'ny 3 minitra 4 minitra de mikipo ny ankilany any andaniny fa ho an'ny olona manana fijery hypnotika de mavita mijery yeux de les yeux ao anatin'ny 30 minitra tsy mikipy mafy zany mafy be zay le kotrana be miainga amitsikelikely aloha hoe 4 minitra 10 minitra 10 minitra de mitatra fa rehefa manana an'izay fomba fijery zay ianao de manana fijery hypnotika de iny fijery iny maso iny miresaka iny tena apetraka za zao ohatra tam'za mbola kelikely tany hoany de raha vao misy olona hoe ohatra misy vehivavy ohatra tiako tena moa tanora mandalo am'izany de fomba fijeriny fotsiny de alalako an'io hoe tianao io na tsy tia
Na mety ho tia io na tsy mety ho tia. Zany hoe eo am'lay fomba fijery zany de efa fantatra hoe ty olo ty ohatr' zao. Fa jereo tsara fa rehefa miresaka amin'ny olona tsika eny amin'ny fiarahamonina eny sy any am'izay tontolo misy atsika, misy olona tsy mazaka jerena fa vao jerena izy tonga de miondrika izy na izy manodina na manodina aloha. Fa misy olona koa nefany tsy mazaka mijery olona maso ao anaty maso, tonga de mifampijery ohatr' zao, tsy zakany. Mety hoe mahasahy mijery izy fa tsy maharitra ela. De zay mahatonga le hoe maso mifanojo tampoka tonga de miara-miodina izy anankiroa. Misy hery ngeza be ao anatin'io fijery io ary hery tsy takatry ny saina mihitsy. De ny olona manana fijery hipnotika mora fantatra. Zao ohatra hoe mijery olona de tonga de fantako hoe manana fijery hipnotika ty olona ty. Hita be amin'ny fomba fijery le izy. Mety hoe tsy hitotrana tam'le izy le olona, mety hoe tsy nanao ininona le olona fa tonga de fantatra fotsiny hoe fantatra fa tsy ao aminy fa izy tenany tsy malala. Misy an'izay mihitsy. Izy tenany tsy malala izy fa le fomba fijery tonga de fantatra be hoe izy zany bandy zany, izy zany vehivavy zany. Mahakasika ilay dingana fito ao anatin'le fanaovana hypnotisme zay ny voalohany aloha le hoe mamory olona maromaro kely ianao de ny aorinan'izay ny prétalika, iny le hoe mampafantatra an'le olona hoe ny hypnotisme de état modifié de conscience zany hoe fibaikoana ny feo amin'ny fieritreretan'olona anankiray de azavaina aminazy le izy zany hoe fa vonona ihany koa zany izy hoe eny tompoko ao fa vonona satria ampahafantarina anazy hoe foazina ihany ianao rehefa avy eo fa tsy hoe soloina ny anaranao de hoentina amin'iny ianao. De ny fahatelo test de suggestibilité na hoe fitsapana an'le olona hoe mandray suggestion ve le olona sa tsy mandray. De ny fahadimy fampatoriana, iny izy le ampatoriana, misy be da be ny fomba ampatoriana raha tsy aka ohatra fotsiny hoe resaka clique fanisana. Ohatra fotsiny hoe isaky ny clique ohatra zao de mematory ianao de manisa 10 fa rehefa tonga any amin'ny ohatra de matory tanteraka ianao. De manomboka mematory ianao 9 de mematory ihany ianao manomboka tsy zakanao ny torimasonao 8 de manisa de eo am'le ohatra farany am'zay sady eo am'zay le kapohana ny sorikany, tsy kapohana mafy be de ny tanany raisina. Zay mahatonga le olo hypnotisena manao ohatra zao reny foana de raisina le hypnotiseur ny tanany. De eo amin'ny sorika ny tanana anankiray de tonga eo amin'ny nisa farany am'zay matory tanteraka ianao. Iny am'zay le olona tonga de hitanao hoe io fa matory. Tsy tompony tena ntsony io amin'iny fa ny feo amin'ny fieritreretana am'zay no mifampiresaka aminao. De ny manaraka ny fanomezana baiko. Amin'ity fanomezana baiko ty ilay teneniko hoe afaka ovaina ny anarany. Ohatra anankiray ty raha efa nahita sika nisy Malagasy orona tsara tany ho any. Tsy mahay miteny ankoatra ny teny Malagasy sy ny frantsay ary ny teny anglisy izy. Fa rehefa ny hypnotisena izy de nasiana ny teny sinoa. Mahay. Mystère be zany zavatra zany hoe fomba ahoana ary zany zavatra zany nisy zany zavatra zay ny ilaina ny zavatra tahaka zao mba fampafantarana ny olona. De tena mahay miteny sinoa izy, tsisy diso fa ohatry ny reny sinoa reny. De na izy koa irahantsika hoe zavatra ataoko hoe sangisangy kely ohatra hoe esory ny patalohanao de ndany ianao mandeha eny an-tsena fa tena mandeha iny. Tsy voatazony zany mihitsy iny rehefa ao anatin'le hoe état d'hypnose, sous-hypnose le olona. Fa zay le izy hoe tsy andeha hanovana an'izany ny ahaizana anazy. De ny farany moa zany ny famoazana anazy. Voazina izy raha napatoriana tamin'ny clique izy de voazina amin'iny ihany izy. Isaky ny manisa de memifo ianao de tonga ary amin'ny isa farany taitra ianao de taitra izy. Zay ny anankiray de misy ihany koa tsy maninona mihitsy. Verina normal tsara. Ny anankiray koa le hoe tadidiny tsara. Fa raha vao novaina le anarany de ao izy le hoe ao any état d'hypnose de tena tsy mahatadidiny anarany tsony mihitsy izy ao anatin'iny fa rehefa voazina izy de miverina. De eo am'izay le hoe ny anankiray ihany koa ohatra hoe asiana midina totohatra izy. Olona mijoro eo le izy fa tsy hoe andeha anirako olona ndray ndana midina amin'ny totohatra be io. De hoe ety amin'ny 416 zao tsika hidina amin'ity totohatra be ty. De isaky ny midina ny totohatra ianao de mematory. Tonga eo amin'ny totohatra farany ambany ianao
matory tanteraka ianao. Zay ny anankiray. De rehefa foaziny izy asiana miakatra totohatra indray zany mazava sy miakatra tsikelikely ianao. Mandrapatonga noho iny amin'ny farany ambony iny taitra ianao, mifoha amin'izay ianao. Zay ngamba ny mahakasika anazy fa ataoko angambany hoe tsy ahaizanao azy ilay resaka ny fampizarantsika, sao de anaonao foana, sao de anandrakandram-poana any. Fa mbola mila fianarana zavatra io. De zay ihany koa ngamba ny ataoko hoe masaka hazo nadolotra tamin'ity androany ity fa de inona sy antenaina fa mbola isy ny resaka hafa ny ankoatran'izay de misaotra betsaka nanasa. Misaotra betsaka nanasa ihany koa de sorana be dia be tahiry ny vahiny teto